Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Tsy voa tsy fivoahana an-trano zany. Za zany misy zavatra fotoana tsy maintsy alehako zany aty dia tsy maintsy miakatra aloha fa avy amin'ny 12. Maka entana eto Nosy Be zay zao a, dia zay nefa no tsy manana toa hanina dia miandry moto eto zao zay hakanay. Hay afaka manao double fa rehefa tonga any akaikikaiky zany dia miala fa misy manakana. Tena efa henjana satria zay tsy afaka mivoaka zao zao zay mbola aty nefany a le entanay mbola ho amidy a, tonga ny amin'ny 12 tsy maintsy miorina dia tsy maintsy rahampitso indray zany vao amidy. Ny fiainana aloha misy sarotra be aminay satria ny olona tsisy vola dia satria zao mivarotra dia zara raha mahalafo kely dia hohanina rahariva nefa indraindray tsy mahalafo dia matory amin'izao fotsiny. Raha misy le vola dia mety le fihobohina satria miaro fahasalamana. Fa noho ny tsy fananam-bola dia lasa manao viverinay zany, zany hoe lasa mivoaka tsy fidiny e, satria tsy misy ny hohaninay zao. Dia omaly aho mba nalafako roa dia izay mba lafiko teo dia nohaniko aloha, satria nefa mivery somary loatra tsy maintsy enjehina, dia izay lafiko teo dia nohanina, dia izay atao hoe maraina sy ny atoandro aina zao mihinan-kanina dia ny hariva izay matory amin'izao fotsiny. Aa ohatry ny mahazatra ihany fa izany hoe rehefa tonga ny lera hoe tsy azo ivoahana dia tsy mivoaka ao an-trano, dia manomboka amin'ny 12 mankany. Aa ny hafatra amin'ny olona any an-trano aloha hoe raha mbola afaka mijanona any an-trano aloha dia aleo mijanona any an-trano satria ohatranay izao amin'ilay fivarotana sy ilay fitadiavana dia tsy maintsy mivoaka, koa ho an'ny afaka tsy mivoaka aloha dia zara raha aloha tsy mivoaka. Tokony hoe mihiboka ao an-trano fa izany hoe mpiasa moa dia tsy maintsy mandeha izany, tsy mivoaboaka tsy mifandray amin'ny any ivelany izany fa ao an-trano ihany, fa izany hoe ilay miasa moa izany dia tsy maintsy mivoaka dia izay. Raha voatery tsy maintsy mivoaka tsy maninona fa rehefa tsisy atao any ivelany dia aleo mijanona ao an-trano, aleo mitandrina fa henjana be izy ity. Aleo tandrovana ny aina sy ny manodidina sy ny firenena manontolo.